Vaovao Sara. Tsara bara. Soka-drehaky. Salama hanareo ragnitsy. Asika hizia ny talily soa toy. Heteo sary amin'ny bokinao vola mizigna soa. Lafa mahare feo zao hanao, famatara hoakan'izao la heteo ny sary magnaraky amin'ny bokinao. Sary voalohany, talohan'izao tontolo izao. Ndrenagnahary raiky avao gny nisy tamboalohany tagny. La nagnamboatsy gny tany amin-dagnitsy i ka la nandily gny fahazava senga hazava, fa la mezy gny kila raha, araky ny hitanao amy sary io. Araky ny hitanao amy sary io, la nampisaraky gny rano ambanin'ny habakabaky vo gny rano ambonin'ny habakabaky i. Ny rano tambany etoy la ny rano mamy vo ny riaky, ny rano agnabo egny koa la gny zerisika amy gny rahona egny. Namboarin-dRenagnahary koa gny masoandro senga hinday gn'andro vo gny vola hinday gny hariva. La soa Ndrenagnahary. Namboariny gny raha aby senga hanapaky gny kila raha. Sary faharoy. Misara Andrianagnahary. I boky amy sary tia la Baiboly nagnarany. Sara Andrianagnahary gnao la manoro amintsika gny mifosy Andrianagnahary vo ny lalany. La vatany mahazo tavign'olo Andrianagnahary. Fe la gny nahiposika avao gny nataosika ka la nanjary saraky Andrianagnahary sika. I Baiboly io la mampiboaky gny lala toka fifandrambesasika amindrenagnahary. Ka i fagnanarazignasika toy la boaky amy Baiboly ao aby. Sary fahatelo, tany amin-dagnitsy toy aby. Gny sarany avao gny nanaovan-dRainagnahary gny raha aby ho soa. Igny nagnamboatsy gny tany, gny vohitsy, gny riaky miharo gny ranomamy. Boakeo i namoro gny raha miay aby. Gny fia agnaty rano, gny voro amy hazo egny, gny kila biby aby. La niafa-po tamy gny raha namboariny aby Ndrenagnahary fa la soa. Sary fahaefatsy, Dama mihova. Bokeo Ndrenagnahary namboatsy gn'olo ka i Dama gn'anahoda voalohany, vo i Hova gn'ampela voalohany. Nitolorany fahefà hikarakara ny kila raha namboariny an-tany etoy. Lampiragnitsy amin-dRenagnahary reo, volana nokoresaky agnamindreo ambaibo itobohandreo gnao Ndrianagnahary. Nampihinanin-dRenagnahary andreo ny tegnany hazo ambaibo aby, laha tsy tegnany hazo raiky zay avao. Amy sary ankavia tia la hitanao reo tia miangatsy an-dRenagnahary, fa la nihinanandreo gny tegnany hazo rinary egny. Ota reo kila tapaky gny filongoandreo amin-dRenagnahary. Amy sary ankavana eo la mampiboaky gny nagnovoan-dRenagnahary andreo. Rinoakin-dRenagnahary tambaibo tao reo tsy mahazo mitoboky ao koa. Namototsy eo la niasa mafy, la fohy lignitsy gn'olo vo mahita hany ho hany, la nahare maharary, nagnely vo la maty. Sary fahadimy, Kaina amy Abela. Nanagnanaky rolahy Dama amy Hova. Kaina gny zokiny, la i Abela gny zainy. Nelognan'i Kaina i Abela, ka kafarany ny vononony. Novohan-dRanagnahary i Kaina, ao koa ny nagnovohany an'i Dama amy Hova koa. Tariho-ndama amihova sika aby toy, ka lasendry ota amin-dRenagnahary. Gny haotà gny napeto sika amin-dRenagnahary, lako gny haotà sika ka la magneva sika gny lilova. Sary fahaeny, Sambo Noa. La nagnaisay sy gny tariho dama. Sy niasa Andrianagnahary aby koa olo reo, fa la ota agnaminy aby. Losy tsy loatsy gny haotanin'olo, ka la nanapa-kevitsy Andrianagnahary handany gn'olo amin'ny rano loza. Olo raiky avao gny niasa Andrianagnahary, vola nahazo tavy azy. Noa gn'agnaran'ny olo io. Sy nara Andrianagnahary Noa hamboatsy sambo foloay valagnatiky, hahavitsy azy vo gny savoregnany. Tagnatin'ny tao agnamboarany Noa gny sambo igny, la sy niegny i namonty amin'olo gny hasoan-dRenagnahary. Nekany avao gn'olo ndre nampivelo Noa. Sary fahafito. Gny rano loza. Fony sy nangalà Noa fivaliany aby gny kila karazam-boro vo gny biby, la nahilisiny agnaty sambo ao fa zay gny sara Andrianagnahary tagnaminy. Bokeo la nihilisy ao amizay koa Noa morovaly vo gn'anany telo lahy morovaly. Narindrindrinagnahary ao amizay reo. Narotraky ndrenagnahary gn'ora, vo niakatry gny rano ambany etoy, la nagnemitsy gny tany. Ry Noa tagnatin'ny sambo igny avao gn'avy sy la tsy nagnahy aby. Fa gny tambaliky atoy, la fony tsy ripaky agny aby. Avy tsy ry Noa fa tsy nekany, vola niasa Andrianagnahary. Sary fahavalo. Abrahama, Saraha, Isaka. Tafara ela be atoy la tsy moramora gny tarihon'i Noa, ka la nanjary foko lako. Zalahy raiky managnara Abrahama eo la nahazo tavy vo niasa Andrianagnahary. Nampitamà azy Andrianagnahary fa la hataony magnaisay gny tarihony ka la ho tany be. Tsy nanagnanaky Abrahama vo i Saraha valiny, fe la tsy nekany gny sara Andrianagnahary i fa la nagneky. Amy sary ty la nanagnanaky reo la fa atitsy, la Isaka gny nataony agnarany. Jesosy Kristy Tompo gny niavy handombaky gn'olo amy tany toy aby, la tarihon'i Abrahama vo Isaka. Ho sarainay agny aminao gny mifotsy an'i Jesosy afarafara ao. Sary fahasivy. Mosesy vo gny lilin-dRenagnahary. Nanjary karazan'olo lako tognony hoe Israely gny tarihon'i Abrahama. Tarihon'i Abrahama avao koa Mosesy. Nahazo tavy ho niasa Andrianagnahary avao koa e. Ndraiky andro la nangehy Andrianagnahary ho ambohitsy agny i. La namiany azy tagny ny liliny senga hagnanarany gn'olo. Hitasika amy sary ty Mosesy mijotso boaka ambohitsy agny, minday gny lilin-dRenagnahary misoratsy amy papibato. Sary fahafolo. Gny lily folo. Toa aby gny lily namiany an'i Mosesy. Magnanatry antsika hagnatavy hiasa Andrianagnahary toka voto. Amy sary ankavana tety io, la mahita antsika fa tandriky tsy handraky sarisary Zagnahary namboary, sarisary biby ndre sarisary raha hafa. Fa la Andrianagnahary toka namboa tomboky namboa tagna, miharo velo raiky avao gn'andray. Amy sary magnoriky eo, la gny ray, gny reny, miharo gn'anaky mindray manompo Andrianagnahary. Tandriky hanoka andro raiky hanompoa Andrianagnahary gn'olo aby. Amy gny magnoriky eo la tsy miangatsy vola miasa ray amin-dreny gn'anaky. Amy gny sary farany ambany amy gn'ankavia, la hoy gny lilin-dRenagnahary. Ko mamono olo, gny magnoriky ao, la mandrara gny halava hana. Gny sary farany la mandrara gny halatsy, ndre gny mangalaky gny raha tsy ategna. La tian-dRenagnahary hitagny liliny sika. Sary faha-11. Soro amy gny haotà. Lafa ota gn'olo, mandika gny lilin-dRenagnahary, la manao soro anak'aondry amindrenagnahary. Maty ho solon'ny mpanao haotà anak'aondry io. Famantaragna anak'Indrenagnahary gn'anak'aondry, la Indre Tompo Jesosy Kristy zay. Niavy etoy ho maty hisorogna gn'olo amy gny tany toy aby. La gn'amisika gny nahafaty azy. I gn'anak'aondrin-dRenagnahary ninday nibaby gny haotàn'ny tany toy. Maty tegny amy hazo natao fe vokivoky hisorogna gny haotàsika Jesosy. Mankea an'i Jesosy Kristy, saraho agnaminy gny haotànao, la mekotraha fa la handio troky agn'aminao Ndrenagnahary. Sary faharoa ambin'ny folo. Ny bolisy, Maria vo Josefa. Amin'izao isika ilay izigny nahaterahan'i Jesosy Kristy. Ela be tagny la nampitamà Andrianagnahary fa handefa gny mpandombaky, olo handombaky asika amy gny haotasika. Amy sary ankavia eo, la mahita bolisy boaka an-dagnitsy agny ho amy gn'anak'ampela managnara Maria eo sika. Mbo tsy mahasaky lahy Maria ndrefa valisoky Josefa. Nisara tamy anak'ampela igny bolisy igny fa ho avy agnaminy eo gny Fagnahy Masindrenagnahary ka lahany e. Laha atao hoe Jesosy gn'agnarany zaza eo, anak'Indrenagnahary. Amy sary ankavana eo, la niboaky amy Josefa tamy nofy koa i bolisy igny. Hoy i tamy Josefa, Ko marikariky hagnakatry an'i Maria ho valinao. Gny herin'ny Fagnahy Masindrenagnahary gny napana azy, ka i Jesosy gny hatao agnaran'ny zaza eo. Mpandombaky gny dikany. Igny handombaky gn'olo amy gny haotany. Niasy an'Andrianagnahary Josefa, ka tsy nandry amy Maria e laha tsy tafara gny niterahany atoy. Sary fahatelo ambin'ny folo. Ny niterahan'i Jesosy. Nandeha Betlehema agny Josefa amy Maria. Losy gn'olo ta-tanà ao ka la tsy nahita tragno handria reo amy hariva igny. Farany la nagnay tragnon'aomby reo hatoria. La tao gny niterahany an'i Jesosy. La mbo tsy mahasaky lahy Maria i niteraky an'i Jesosy. Tamy matognaly niterahany an'i Jesosy igny, la nisy polisy niboaky amy mpiarak'andro aondry miambigna aondry niamoto agny. Nataliliny andreo fa ateraky an-tanà Betlehema ao Jesosy. La nisy polisy lako koa niboaky an-dagnitsy egny niasa nisiriry an-dRenagnahary. La nandeha nagnety an'i Jesosy mpandombaky mpiarak'andro reo. Sary fahefatsy ambin'ny folo. Jesosy mpagnanasy. Amy sary eto toy amy gn'ankavia eo fa hitantsika Jesosy mbo zaza. Mirehaky amy mpagnanasy vo gn'oloben'Israely gny mifosy an'Andrianagnahary. Mizia azy reo miharo la manao fagnontania agnaminy. Seriky reo gn'amy halosy sy gny fahezany gny raha mifosy an'Andrianagnahary. Gny sary magnaraky io la mampiboaky an'i Jesosy fa be magnanasy gn'olo gny mifosy an'Andrianagnahary. Lako gn'olo nagneky gny fagnanarany vo la niasy azy. Gn'ilan'olo la nekany vo la nagnola azy. Tian'Andrianagnahary hagneky, hatoky vo la hagnoriky an'i Jesosy tsika. Sary fahadimy ambin'ny folo. Gny raha mahaseriky nataon'i Jesosy. Sary eto la mampiboaky gn'asin-dRenagnahary namiany an'i Jesosy hanaovany raha mahaseriky. Amy sary ankavana eo la misapa nahoda poaky atrodreny Jesosy. Amy gny sary antegnategnany io la mamelo zaza fa maty Jesosy, la ho velo manahaky ny abany amin'ny endriny magnety azy io. Amy farany io la mandeha ambonin'ny rano hakoa mandia tany io Jesosy megna amy gn'anabolany amy sambo agnaty riaky igny egny. Tsy efa gny raha mahaseriky nataon'i Jesosy hampiboaky gny maha anak'Andrianagnahary azy. La mbo afaky mitahy antsika avao koa gny herin'i Jesosy. Sary faha enina ambin'ny folo. Hinaramo Jesosy. Nahazanga gny marary ivy nagnanasy gny lalan-dRenagnahary. Mandombaky gny trobo. Gny beo hahota gny neviany. La tsy hahazo tavy an'i Jesosy levay gn'olo raha fa raty fagnahy, ka tognony he be hahota. Gny lonaky la nialo an'i Jesosy, tsy nisoatroky aminy Jesosy. Nekaniandreo gny maha anaky Andrianagnahary an'i Jesosy. Sinampitsindreo Jesosy. Vandy be aby gny sinarany mifosy azy volafinofokiny. Namboarany satroky fatiky na satrony azy. La nandorany vokinorany. Fe la tsy nagnino andreo Jesosy. Hainy fa ho avy agnaminy aby zay. Nadadany gn'olo raty handraty vo hamono azy. Gny ho maty hisorogna amindrenagnahary hangala gnovoky gn'aminy haotanin'olo. Sary faha-17. Vinono Jesosy. Bokeo la finasika amy hazo natao fehy vokovoko ndre tompo Jesosy. Naory tany hazo natao fehy vokovoko ka la nihato tegny Jesosy mpahafatiny. Nisy olo mpanao raty rolahy koa nahaton'ny amy Jesosy. Laha koa an'io gn'amonoa nanao raty tamign'andro zay. Fa i Jesosy la tsy nisy raha raty ndre raiky nataony. Ila natao soro hagnefa gny vohikaotanin'olo. Sendry fahota amindrenagnahary aby sika aby toa, ka la magneva ho maty gn'amy haotasika. Jesosy gny voaovoky tandriky ho asika. Laha mieky gny mahaota asika sika, ka laha miala sy miherinkeriky gny haota koa, la mandio troky aminsika Andrianagnahary, vo la mandio asika amy haota. Magneke an'i Jesosy Kristy la holombahy hanao. Sary faha-18. Nitsangako velo Jesosy. Nieritseritsy gny fahavalon'i Jesosy fa tsy agny koa Jesosy. Kaiky tsy izay gny raha niboaky. Lafa nimaty tamin'ny hazo natao fehy vokovokony egny Jesosy, la nalain'ny namany naleviny. La vato be lavalagnatiky gny nandridrignany gny lolo. Dika gny roy andro, i amy fahatelo androny la nitsanga velo Jesosy. Laha negnandolo agny apela regny, la hitandreo fa nivaringary teo vato be igny, vo lafa tsy ao Jesosy. Nisy bolisy roy gny tao, nisara amindreo fa velo Jesosy. Tsy ato i, hoy i roy. Fa nisangy e. Nambarany soa gny maha-Zagnahary azy tamin'ny nitsanganany ho velo. La mbo velo mandraky androany Jesosy. Miharo la mahery tany gny raharaha vo gny faty. Sary faha-19. Afaky gn'akany taon'i Tomasy. Tafarany nitsanganany ho velony raiky, la tsy efa gn'anabolan'i Jesosy nahita azy. La nirehaky tagnaminy, niray nisakafo agnaminy aza. Fa i Tomasy la nekany, raiky amy gn'anabolan'i Jesosy avao koa eo, fa tsy velo ndraiky zao hoy Jesosy. Hoy i, laha tsy hitako amy tagnany egny holasy tamy namasiha azy igny, vo laha itagnako toy gny misapa ny holasy io, la mekany aho. Hitasika amy sary fa avy eo Jesosy, ka la naboakiny amy Tomasy gny tagnany misy holasy igny. La tsy nimarikariky sasy Tomasy nihoky nifaly azy, vo la nanao an'izao, ndre tompoko vo Zagnahariko. Hoy Jesosy, tretriky ze tsy mahita fe magneky. Sary faha-20. Niakatry an-dagnitsy agny Jesosy. 40 andro tafarany nahavelo azy ndraiky Jesosy la tsy niaigny niboaky amin'olo. Tsy efa gn'olo nahita fa velo Jesosy. Eto i la famparehy hery amy rainy an-dagnitsy agny. Fa vita gn'asa nahavy azy etoy. Nisara gn'anabolany Jesosy hagnambara gny talily soa amy kila olo. Nagnara-maso an'i Jesosy nandeha niakatry an-dagnitsy agny anabolany reo. Lambo nagnerignery ny lagnitsy igny eo reo, la nisy bolisy roy niboaky amindreo eo. Nisara fa mbo hihery an-tany atoy hakoa gny nahita azy niakatry igny koa Jesosy ndraiky andro agny. Lambo an-dagnitsy agny i mpahaviny zay. Mamboatsy fitoboha ho an'izay heniky magneky vo magnaraky azy i. Akory koa hanao hanany zao. Fa paregny hifagnatriky agnaminy? Sary faha-21. Hazo fehy vokovoko. Ino gn'anton'ny nifatezan'i Jesosy tamin'ny hazo fijalia egny? Maty handombako gny ota amin'ny oviky tandroky ho azo ny Jesosy. Koa haligno fa mandio antsika amin'ny kila haotà gny ran'i Jesosy Kristy gn'Anaky Zagnahary. Tsy ota teo ndraiky Jesosy fe nimaty. Ninday gny haotà napeto antsika amin-dRenagnahary i. Mampahatiahy antsika gny hazo fehy vokovoko fa Jesosy gn'Anak'aondrin-dRenagnahary tsy manasikony. Masy, tsy ota, meno, nisorogna antsika. Laha magneky an'i Jesosy tsika ka mikotraky, la mandio troky amintsika Andrianagnahary. Aherin'i Jesosy ho anak'Andrianagnahary ndraiky tsika. Gny sary magnaraky eo laha ahazahanao soa gny dikany he mpagneky. Kristiana mpagnaraky an'i Jesosy. Sary faha 22. Lala roy. Nagnanatry Jesosy fa misy lala roy. Laha vo teraky gn'olo fa amy lalaben'ny haotà, la mikotrakotraky la amign'afobe. Kila olo la ota aby fa nandova haotà boaky amy Dama. Tian'i Jesosy homba amy lala hifitsy mahavy an-dagnitsy agny tsika. Laha misy olo magneky vo magnaraky an'i Jesosy, la hahazo fiaigna amy lalo. Nagnenga gny lalabe i ka nagnoriky gny lala hifitsy minday an-dagnitsy agny. Tsy misy kabaro hahazo gny olo mandeha amy gny lala hifitsy. Tsy tandery laha tapa-kevitsy hagnoriky an'i Jesosy hanao. Laha mahazo mivavaky amin-dRenagnahary he: O Randrianagnahary Ragnandria, toy aho be haotà, ka gny lilinao likà. Magneky aho fa nimaty tamy hazo natao fehy vokovoko eo Jesosy ninday gny haotako aby. Iferegneso aho Ragnandria, sasao malio gn'agnaiko ao, volà ataovy fonganao iaho. Ta hagnoriky ny mban'i Jesosy iaho, ka laha fa maty laha indray toboky agnaminao an-dagnitsy ao. Mahavelo Ragnandria. Laha magneky vadany anao ka mangataky amy troky malio hakoan'izay, laha hilitsy amy lala hifitsy, fe misy haravoa vo feragnera amin-dray amin-dRenagnahary. Sary faha 23. Gn'anak'Indrenagnahary. La rambesin'i Jesosy aby kila olo sendry razany, sendry fokony vo sendry sarany. Nagneky azy olo reo ka la nanjary anak'Indrenagnahary koa. Nandramby gny lala hifitsy megnan-dagnitsy agny reo. Laha koa gny troky raiky io gn'olo-Nagnahary, la raiky reo amindre Tompo Jesosy. Sary faha-24. Nateraky ndraiky. Ndraiky hariva zay la niavy amy Jesosy eo mpagnanatsy lily raiky managnara Nikodemosy io, hianatsy mifosy Andrianagnahary. Tsy narany agnaminy fa zeo taholongon-dRenagnahary la tandriky hanafegna avao. Laha koa nateraky ndraiky. Tsy mahay magnova gn'ay sika sika. Gny Fagnahy Masin-dRenagnahary gny magnome fiaigna avao antsika lafa magneky vo miasa an'i Jesosy sika. La manjary olo vao sika, anak'Andrianagnahary. Sary faha-25. Ny fiavian'ny Fagnahy Masy. Anabolan'i Jesosy lehilahy retoa. Nampitamàndreo Jesosy alohan'ny niakarany an-dagnitsy agny fa handefa ho amindreo ny Fagnahy Masy. 10 andro tafara nandehanan'i Jesosy an-dagnitsy agny la nivory an-tany raiky reo. La tamizay gny niavian'ny Fagnahy Masy nisoboky agnamindreo. La nahazo hery reo ka la nisarasara sendry hafa. La nahasaky nitalily tamin'ny hafa koa gny raha soa nataon-dRenagnahary tagnamindreo. Mitoboky agny magneky vatany vo magnoriky an'i Jesosy gny Fagnahin-dRenagnahary. La magnome tanjaky hagnatavy vo hiasa an'i Jesosy. Sary faha-26. Mandeha amin'ny mazava. Talohan'ny hagnikian'olo raiky an'i Jesosy, lahako ny lehilahy raiky amin'ny sary ankavia eo i, mandeha amin'ny mezy. Tota matetiky volasaky amy haotà, azony sy mana raha mazava hanilo gny lalany. Laha matoky an'i Jesosy ndre Tompo sika, laha hanahaky an'ny lahy raiky magnaraky lala mahisy amy gn'andro mazava. Hoy Jesosy, Iaho gny fahazavan'ny tany be toy. Laha misy olo magnaraky anakahy, laha tsy mandeha agnomezy i. Ndrenagnahary la nagnome gny Fagnahy Masy hitahy, vo hagnanatsy ny mpagneky an'i Jesosy gny lala ombany amy fiaignany. Sary fahafito amby 20. Fesia gny saran-dRenagnahary. Gny mpagneky, gny mpagnoriky an'i Jesosy Kristy la olo vao vo laha miasa ny saran-dRenagnahary. La manao mahavelo an-dRenagnahary nandiotroky agnaminy. Gny mpagneky an'i Jesosy la tsy lava hana, tsy mialy tsy miakany, tsy mangalasy, tsy miandra Zagnahary namboamboary voho gny raharaha. La omen'ny Fagnahy Masy tajaky gny mpagneky an'i Jesosy tsy hieriky gny raty koa fa la hanao gny raha soa avao. Sary faha 28. Hasaveregna kristiana. Hete moa hasaveregna raiky te la momba gny lalan-dRenagnahary. Gn'anahoda la tia gny valiny, vo miasy gny valiny koa gn'apela, gn'amy nandilian-dRenagnahary azy. La mifagnomba vo mifanoza i mirovaly. La manoro gn'anany hahazo tavy an-dRenagnahary, vo hiasy ny saran-dRenagnahary, ka la handramby hisitsy agnaminy. Natao hindray hivavaky gny hasaveregna kristiany, vo hiasa ho an-dRenagnahary. Sary faha 29. Atavazo ndre gny fahavalonao. La nagnanatsy ny mpagnoriky azy Jesosy hagnatavy gny kila olo ndre fa gny fahavalony aza. Tandriky hanoza gn'olo mirempy fagnozagna asika ndre la olo hafa raha eo. Jesosy la nitantara gny fosy zalahy raiky kinabokaboky ny dahalo vo hinalony. Anahoda raiky raza hafa agnaminy la nahita azy marasy la fery be gny nahazo azy. La nikarakara azy ka la ninday azy ho tahay an-tanà agny. Azony hitany fa miremby an'izay zalahy io. Tsy niremby takalony i. Natao hanao raha soa hako an'izay koa sika hoy Jesosy. Sary faha 30. Jesosy raiky avao gny mahery. Lehilahy roa la magnorogna olona. La nekendreo vao natokisandreo aolondreo vao moharandreo talohan'ny nagnekendreo an'i Jesosy. Fa ny kristianina mpagneky an'i Jesosy la magnara ny kila raha mifoposen'ny helo vo gny raharaha. Ndre Tompo Jesosy la mahery tany an-drahelo, gny raharaha, gn'aoly, gny mohara. Tandriky sy hatao sen'ny helo vo gny namany asika mpagneky an'i Jesosy. Ndre Nagnahary raiky avao gn'angatahisika hiaro asika. Sary faha 31. Fandroaha gny raharaha. Amy sary tia, la mahita lehilahy raiky nolian-draharaha lako sika. La naoza sy raharaha lako agnaminy io ka la tsy nisy nahavaosy azy, ndregny taly, ndregny kirohoy. Rinoaky Jesosy tamy zalahy igny tao raharaha reo ki la nenga tao. Ndreky ze gninognino ny herin'i Jesosy gn'andreo, ka la matahotsy reo laha fa gn'agnaran'i Jesosy gny saray. Votsen-draharaha regny lilahy igny ka la nitalily amy gny namany gny raha nataon'i Jesosy tagnaminy. Losy tamin'ny herin'ny helo, vo gny raharahan'olo agnaminy gny herin'i Jesosy, ka la nagnaraky gny saran'i Jesosy raharahany regny. Tsy tandery laha ho lian-draharaha hanao, ndre koa takosehin-draharaha, la mamonjea mpagneky an'i Jesosy hangataky amin-dRenagnahary ho anao. Vo handroaky amy gn'agnaran'i Jesosy gny raharaha mitolo anao. Laha magneky vo miasa an'i Jesosy sika, la hitoboky amintsika ao i. La i avao gny hiaro antsika amy gny raharaha aby, la tsy hisy hahasaky antsika. Sary faharoa amby telopolo. Fagnorihan'i Jesosy. I sary ty la mampiboaky mpagneky an'i Jesosy raiky azy nifagnitia hila, senga hiegny sy hagnoriky an'i Jesosy. Tian'i Rahely mena isika hagnaligno Andrianagnahary, fa la hieritseritsy gny raha mitohy aby avao. Gny vola zay, gny fitafia, gny paraky, gny toaky, vo gny maro hafa koa. Tsarain-dRahelo amintsika fa la raha soa maharavo antsika io fa vantiny avao zay. Mpavandy vo laha mpamitaky Rahely mena, tiany gny hahafaty antsika. Fendrenagnahary fa nanao an'izao, magnolagna an-dRahelo laha hagnenga anao i. Raisika an-dagnitsy ao Ndrenagnahary. Hainy gny raha rimben'ny gn'anany, vola nampitamà i fa hagnome raha soa gny mangataky agnaminy. Laha matoky an'Andrianagnahary, vo miasa an'i Jesosy anak'Andrianagnahary sika, laha atosiky gny fagnitea hila. Sary fahatelo amby telopolo. Laha ota sika. Nanao tantara raiky toy Jesosy. Nagnenga ny tanàny iaby anjalahy raiky io. Nandeha lavitsy agny i ka la nanao eram-pony gny raha raty isan-karazany. Linaniny tamin'ny hamaromaso, hakarapilo, ny fiaignan-draty ny vola namian'ny abany azy. Laha nilany ny natagnany, la nisy mosary be tany io. Nanjary nisotro i vola ho afaka ain'ny mosary. Nanegny amin'ny raha nataony i ka la nihery amin'ny abany agny nikotraky. Rinain'ny abany i fa lositsy ny tavin'ny abany azy. Magnambara e tantara eo fa laha mikotraky amin-dRenagnahary gny amin'ny raha nataosika, vola tsy miherikerika ny haotà zay koa. Lositsy ny tavin-dRenagnahary antsika ka laha handio troky amintsika e, vola mamitra gny filongoa nety teo igny. Sary faha efatsy amby telopolo. Gny hasilofa. Eto ralehilahy vo rapela la malahelo fa magnelo faratapony gny longony. Ino moa gny tandriky hataon'olon-dRenagnahary laha magnelo reo? Tandriky hangataky amindre tompo reo, vola matoky fa gny farany soa gny hataony. Mahazanga gn'elony magnelo Ndrenagnahary laha zay gny tiany. Laha tsy zay koa, la manorogna olo tandrify fahazanga. Mahareta avy asika Ndrenagnahary. Lehilahy vao ampela tia la mangenge fa magnelo gn'anany. Ino gny tandriky hataon'olon-dRenagnahary? Ka la ia avao koa mandamy gny raha mahazo gn'anany. Magnefy ny mpagneky an'i Jesosy amin-dRahelo Ndrenagnahary. Laha tsy misy raha imarikariha asika fa mindray amintsika Jesosy. Hagnamia asika gny fiaragneragnany amy gn'andro sarotsy. Sary faha dimy amby telopolo. Gny faty. Haisika aby fa ho maty asika ndraiky andro agny. Fe ino gny hiboaky bokeo? Laha fa maty gny mpagneky an'i Jesosy raiky, la megna amy Jesosy agny gny amboroiny. Misara amintsika gny Baiboly saran'Agnahary, fa hiaraky amy Jesosy tsika. Tandriky tsy hanao tagny be vola tsy hikotretriky tsika gn'amizay. Tsy natao hatao sy gny faty tsika, fa azony haitsika fa tavin-dRenagnahary sika, volalinombaky ny amy haotà. Ny tsy mpagneky laha tsy misy raha tamainy laha fa maty, fe la gn'afobe gny mandigny. Sary faha enina amby telopolo. Ny vatan'i Kristy. Eto tsika la mahita gny ilany amy raha amy gny vatategna. Sindry mana gny asany kiraikiraiky aby gny raha amy gny vatategna egny. Gny maso la natao hagnitea, gny sofy hahareza, gny vava hihinana vo hisaraha. Mifagnomba amy gny asa gny raha amy vatategna egny. La maharary gny raiky, la mangenge i aby. Laha koa an'izay ny mpagneky an'i Jesosy hoy Ndrenagnahary. Ndre la maro, la raiky avao. Tognony he fiangona. Jesosy gny lohan'ny vatategna eo. Fe tinendry Andrianagnahary gny raha hataon'ny mpagneky an'i Jesosy kiraikiraiky. Ao gny mpamoty gny saran-dRenagnahary, ao gny mpagnanatsy gny saran-dRenagnahary, ao gny mpiasa agn'asa fisiririan-dRenagnahary, ao gny mamboly hany ho hany, ao gny mahandro gny ho hanindreo. Fony tsy miasa ho an'Re Tompo Jesosy hanoza gny vata-tegna, senga hahazo tanjaky. Mifagnatavy mifarimbo miasa gny mpagneky an'i Jesosy. Sary faha-37. Mitraoky fivoria. Tandriky hivory matetiky ny mpagneky an'i Jesosy hitraoky hivavaky amin-dRenagnahary. Mianatsy gny saran-dRenagnahary amy Baiboly ao. Miasa gny fisiririan'Re Tompo. La minday raha atolotsy ho amy gn'asan-dRenagnahary koa. Nafetsin-dRe Tompo asika gny hahatehia gny nifatezany ho asika. Amy sary tia la mahita mpagneky an'i Jesosy sika, mifampizara mofo mitraoky mino. Gny mofo la atehiva gny vatan'i Jesosy la torotoro tamy hazo fijalia agnamisika. Gny finoma la atehia gny rano patraky, senga handio asika amy gny haotà, vola minday asika hagnarikitsy an'Andrianagnahary. La tehivisika lognandro lognandro gny fatiny amisika, senga ho avy agnaisika gny fagnatavezasika azy. Sary faha-38. Mbohy hery Jesosy. Amy fotoan'andro fanalasin-dRenagnahary la ho avy sepoizy avao boaka an-dagnitsy agny Jesosy hakoa gny fasinarany. Ho avy hangalaky gny kila mpagneky azy vatany i, la gny saviregn'Andrianagnahary zay. La ho tambelomin-dre Tompo Jesosy gny olon-dRenagnahary fa maty aby igny, ka la ho foa gny lolondreo. Gny mbo velo moa la hiakatsy mindray amindreo koa. Gny mpagneky an'i Jesosy la hifagnatriky agnaminy an-dagnitsy egny, vo la hindray toboky agnaminy megnagny. Gny tsy mpagneky azy la tavela hiatriky gny kabaroben-dRenagnahary. Tsy hay andro hiavian'i Jesosy io, fe la mihetsiketsiky avao isika tsy ho tomitsy. Lafa ao andrahanao hifagnatriky amin'i Jesosy la avy androany i. Sary faha-39. Mamoa. Amy sary tia mamoa la miretroretro gny tegnan'ny hazo o. Gnan'ny mpagneky an'i Jesosy la gny Fagnahy Masigny maneraky raha agnaminy. Hoy Jesosy, Iaho gny foto-boaloboky, ka anareo gny sampany. Ze eo mitambatsy agnamiko vo iaho agnaminy, laha moa miretroretro gny tegnany. Velo vo miasa agnaitsika ao gny Fagnahy Masin-dRenagnahary, ka la maneraky tavin-draha, haravoam-po, fieragneraha, fahatindria fo, hamamea, fanaova soa, fahitia, tsy fagnahia, fahatanay amy fiaignantsika. Gny sampany tsy mamoa la tapahy ka la ho maiky la oroa. Gny mpagnaraky an'i Jesosy la mamoa la miretroretro. Gny tia hosaray amizay la gny fanagna tavin-draha zay, vo gny sisa. La ho asin-dRenagnahary Ray an-dagnitsy agny zay. Sary faha-40. Fitalilia amy gny hafa. La namatipatiky gny mpagneky azy Jesosy hitalily amy gny hafa koa gny raha maharavo fo mifosy azy. Senga ho voalomba koa e. Amy sary ty la mahita mpagneky an'i Jesosy raiky sika. I la nagnoriky gny saran'i Jesosy, ka la mitalily amy gny hafa gny mifosy an'i Jesosy. Gny Fagnahy Masin-dRenagnahary la hitahy antsika ho vavolombelon'i Jesosy Kristy. Hanao la mahazo mamoty amy gny namanao vo gny hafa koa gny raha nagnanaranao tamy boky toy.